Nana mafy ny sekretera mpanjakana miadidiny tanana vaovao sy ny trano fonenana fa tsy maintsy onerina ireo izay voakasiky ny tetikasa tana masoandro ary efa vita tombana ireo trano sy tany ary toeram-pambolena voakasiky ny tetikasa fanorenana tanana vaovao. Masoandro misy nanamarika hoe tsy mety avaolana ny fanjakana hitako to anatina ina moa izany hoe gazety anankiray tiana manamarika efa resantsika efa niteny foana ary mamerina ao anatin'ilay izy. Ny fanjakana amin'izao fotoana izao dia manana misoratra aminy 250 hektara. Io nanaovana ny dingana voalohana le cœur du projet. Tsy mila tany hafa ny fanjakana anomboana ny tanamasoandro satria efa manana an'io izy. Fa le tetikasa amin'ny ankapobeny mba ho rentable lay tanàna sy ny tanàna renivohitry Madagasikara vaovaona ataontsika iny le 982 hectare tsy maintsy lehibe ohatra zay izy satria na ny vidiny lalana makany fotsiny no ataontsika ny fitaritana ny jiro a tsy maintsy miodina ohatra zay le tanàna vao mila surface lehibe ohatra zay tsika velaratany lehibe dia ny ambina resantsika amin'izao fotoana izao ireo olona zay nanana titre misy isaorako eto misy folo maherina efa vonana n'olotra mialoha io fa dia miandry ny fandoavam-bolo zay ny fanjakana efa vita zany ny fanaovana tombana ny tany rehetra tafiditrao zay tsy an'ny fanjakana ny trano tafiditrao sy ny fambolena atao dia ho atolotra tsy hoe le ho anivon'ny atia ministera lay izy atolotra ny ministre de finance a dia ho atao ny fandoavana ny vidiny ny tany ny olona tafiditrao amin'izao fotoana zao.